Fa eo amin'izay resaka tsy fandriampahalemana izay hatrany dia afaka telo volana dia hahita vokatra azo tsapain-tanana momba izay ady atao amin'ny tsy fandriampahalemana izay isika eto Madagasikara. Io no nambaran'ny lehiben'ny governemanta Mahafaly Solonandrasana Olivier io maraina io raha nanontaniana mahakasika ny fepetra horaisin'ny fanjakana manoloana ny firongatry ny tsy fandriampahalemana misy amin'izao fotoana izao ny tenany. Ary ho hitanareo ny ezaka izay atao a, tsy misy fotoana nisiany na ny filankevitry ny minisitra na filankevitry ny governemanta ka tsy miresaka amin'ireto zavatra telo ireto. Ary izao zavatra telo ireo tena laharam-pahamehana amin'izao fotoana izao. Ahoana no atao mba hampihenana ny vidin-javatra eny amin'ny tsena, indrindra ny vidim-bary? Ahoana no atao mba hifehezana ny resaka tsy fandriampahalemana? Ahoana no atao mba hiadiana amin'ny kolikoly? Ary matetika io tsy fandriampahalemana io dia saika manana Ataoko hoe misy karazana hoe misy ifandraisany foana zany amin'ny resaka kolikoly. Ka ny resaka anao amin'ny resaka sécurité dia efa tonga saina amin'io ny fitondram-panjakana izay entiny filoham-pirenena Rajaonarimampianina efa manao ezaka. Za zao efa nisy toromarika nomeko ireo ministera izay voakasika an'io resaka tsy fandriampahalemana io ary efa nisy toromarika ihany koa nomeko ny ministra ny tetibola, madame le ministre des finances zany hitady ny fomba rehetra izay ahafahana mi-prioriser mihitsy izany hoe any amin'ireny zone rouge ireny izany satria tsy mety intsony ny zava-misy amin'izao fotoana izao, samy miara-miaiky isika fa mandrandriran'antsy ny vahoaka ka tsy maintsy hojerena ao anatin'ny roa na telo volana dia hisy résultat tangible izany ho hita Malagasy rehetra izany, tsy andrasana faran-taona akory, izay ny toromarika sy baiko nomena an'ireo tompon'andraikitra ireo ao anatin'ny telo volana tsy maintsy mahita résultat nareo hita hoe Sacrifier-na ny zavatra sasantsasany fa prioriser-na kosa ny lafiny sécurité satria tsy ampy ny enti-manana fa ny enti-manana izay misy eo izany dia tsy maintsy aompana amin'ny ampahany betsaka izany amin'ny resaka ady atao amin'ny tsy fandriampahalemana izany.